Toy izao indray rehefa ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mpandresy ianao olon'i Kristy. Na miatrika ady sarotra aza ianao dia tsarovy fa tsy ho resy mandrakizay Kristy ao anatinao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Romana toko fahatelo andininy fahatelo sy fahefatra amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa ahoana kosa ary, raha tsy mino ny sasany, moa tsy ny finoanay va Ahafoana ny fahamarinan'Andriamanitra? Sanatria izany! Aoka Andriamanitra no marina, fa ny olona rehetra kosa no mpandainga, araka ny voasoratra hoe, Mba hohamarinina amin'ny teninao ianao, ary hahery rehefa manan'ady. Ho tsapanao izany hoe manoatra ny mpandresy. Araka ny ao amin'ny Romana toko fahavalo andininy fahafito amby telopolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Kanefa amin'izany rehetra izany, dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tia antsika. Mitrakà ho mariky ny finoanao izany. Mahereza, mivavaka isika. Kristy ô! Misaotra Anao mandray an-tanana ny olako, matoky ny fitondranao tanteraka aho. Amen! Mandra-pihaona tompoko ô!